namali 'ny fanairana mikasika ni demokrasia eto madagasikara nataon'ny antoko malakasy miaramiainga ny secretaira generalini idccdi izay sady solomavambahoaka eropeana ka nahazo ny fanohanana avy amin'ny filohan'ny vaomeran'ny rarahambahiny eo amin'ny parlement européen ny dimijio naaraka izany nanoratra tany amin'ny filoa lefitry ni commission européena no sady mpisolo tena ambonin'ny vondrina eoropeana mikasika n'ny rarahambahiny izy ireo mikasika ny zavamisy eto madagasikara ny folojolay namaly ty farany ka nilaza fa mbola betsaka ireo fa namby miandri ani madagasikara amin'ny lafin'i demokrasia ary manaraka akaiky ny zava-misy eto madagasikara izy ireo tao rianna moan'ny gouvernementa malagasy ilainaoty mandraran'ny etsika politika kalamanjana arak' izany mipetraka ny ayay ho an'ny vondrina eoropeana manolona nitsy fanajanani demokrasia eto madagasikara ka mieritreritra ny handefa manampaaizana ampikasika n'ny fifitianana izy ireo mba hanaraka ny fsotron'ny fifitianana folohampirenena ho avy afa-po amin'ny fiaraha-mientana <muchas> miseo amin'ny ronytonta izay nahafahana ny tondra fanazavana bebe kokoo mikasika ny zavamiseto madagasikara amin'ny fiarovana ny fahalalaan'ny olom-pirenena sy ny demokrasia ny ameimaima sy ny idccdi